vavy sy tompoko lahy mpanaraka ny solanga eto amin'ny vaovao 24-7 Gilles Razafintsalama no vahintsika amin'izao arivariva izao. Miarabanao tompoko. Miarabanao Edouard, miaraba amin'ny mpijery solanga eto amin'ny 24-7. Ianao dia voaingana no lany filohan'ny antenimiran'ny varotra sy ny industria ary ny fambolena moa tafiditra ao. Ny varotra sy industria ihany. Varotra sy industria ihany. Ay fa fambolena resaka hafa. Fambolena fanazavatra. Hono Andriamatoa filoha. Iza no nifidy anao? Zao mantsy fandeha ny fifidianana amin'ny resaka antemira ny varotra sy ny industria. Ny orinasa enimpolo no fidiny ny orinasa rehetra ho solotenany anatin'ny antemira ny varotra sy ny industria. Dia ilay fifidianana zany efa tamin'ny roa taona lasa izay no natao ny fifidianana hoe reto ny orinasa enimpolo isolotena ny orinasa rehetrarehetra eto Antananarivo. Dia rehefa fidy ireo orinasa enimpolo ireo dia fidina ny mpitondra ny mpitantana ny ataony hoe assemblée générale ny membre de bureau zany. Misy 12 ny isan'ny membre de bureau fidina amin'io. Fidiny ny assemblée générale, fidiny ny assemblée générale tsara marihana ihany fa mizara telo ny orinasa amindreo enimpolo ireo. Mizara orinasa momba ny varotra, orinasa momba ny industria, orinasa momba ny haitao na service. Zany hoe Gilles zany avy aty ambany mihitsy nefa nanomboka nisy ny fidy. Ny orinasako zany ny orinasa zany mametraka manome olona anankiray isolotena anazy anatin'le assemblée générale. Dia io assemblée générale io no fidina. Dia rehefa voafidy io dia fidina amin'izay membre de bureau. Dia membre de bureau. Dia avy eo ny membre de bureau mifidy ny président anankiray sy ny vice-président anankitelo. Vice-président iray isaky ny nataony hoe collège moa ny anarany, isaky ny sehatra misy anazy zany hoe misy président miresaka varotra, misy président miresaka industria, misy président miresaka haitao service. Zany ohatrany hoe grands électeurs zany. Ohatrany hoe grands électeurs mihitsy, mécanisme grands électeurs mihitsy ilay izy. Tsisy olana zany hoe fifidianana amin'ny antenimiran'ny varotra zany ohatrany aty amin'ny resaka politika. Tsy nisy izy aloha tamty. Mety misy fotoana efa elaela misy mafimafy ilay izy. Fa tamty zany mifanaraka zany ny fikambanana satria mantsy ny groupement professionnel no manome ny listra. Dia nifanaraka ny GEM sy ny FIFPAMA hoe listra iray ihany. Dia noho izany izay mahatonga ny listra iray zany natao dia tsy dia nisy fananana firy fa tonga dia mifanaraka tao ilay roa zany no solotena ny orinasa. Fa nisy fotoana hoe samy nanolotra. Fotoana hoe afaka manolotra mantsy ny fikambanana dia hoe samy nanolotra dia eo izy ny sarotsarotra satria somary misy fananana zany amin'ilay izy dia sarotsarotra. Raha vao mifaninana moa zany atao amintsika dia tsy maintsy misy olana ve Gilles Razafintsalama. Ny eo amin'ny sehatra tsy miankina aloha azoko lazaina hoe misy olana fa mandeha ihany. Tsy tena misy hoe olana be. Nisy ihany nisy fotoana satria effectivement. Zany hoe Gilles zany ankatoavin'ny mpikambana rehetra anatin'ny chambre. Ankatoavin'ny mpikambana zay mahita anahako. Ia. Fanjakana ve moa io chambre de commerce io sa privé tanteraka e? Ny antemira varotra sy ny industria fitaovana meny fanjakana ho tantana ny sehatra tsy miankina. Zay rehefa andeha an'ilay izy zany hoe ny fomba fiasa ao anatiny dia fitantanam-panjakana mihitsy. Misy ny agent comptable, comptabilité. Manahirana kely misy fotsiny aloha dia comptabilité misy anankiroa ny ao anatin'ny chambre ary voalaza ny lalàna. Ny lalàna mame ny antemira varotra sy ny teny hoe PCG ny comptabilité ny antemira varotra sy industrie nefa ny amina organisme d'état anazy, amina organisme public anazy, établissement public professionnel mantsy ny antemira varotra sy industrie dia misy tsy maintsy PCOP na PCN zany hoe comptabilité publique. Zany hoe misy comptabilité anankiroa zany ao amin'ny antemira varotra sy industrie. Mifanohitra ve sa mifameno eo? Mifameno koa. Zany hoe tsy ilay izy fotsiny ny mifameno satria
tsy mitovy le fomba fijery le comptabilité. Ia. Zay moa zay fa mifehatra tsy miakatra dia nenay PCG ny fantatray hoe aiza ny charge, aiza ny produit, aiza ny comptabilité. Fa PCOP fa PCOP zavatra hafa ny fomba fijery ny ohatran'ny comptabilité ana trésorerie ilay izy a dia ohatran'ny hoe fandehana vola no tena jerena amin'izy fa tena hita tsara mamaky an'ilay izy fa tsisy zavatra mifanohitra zany izy rehefa tena mivoaka ilay compte. Fa inona ny fidiram-bola ny anteny mera mivarotra sy industrie? Misy betsabetsaka any raha ny anay aloha mila azoko tsy maintsy teniko aminareo ihany hoe BDP ny anteny mera mivarotra sy industrie eto Madagasikara misy 420 izy. Dia nay anisan'ireo ray amin'ireo 420 ireo. Dia io samy manana ny fidiram-bolany. Misy aloha le hoe subvention d'État manome vola ny fanjakana ahafahandro anteny mera mivarotra sy industrie miasa. Fa raha ohatra ny Antananarivo manokana dia manana trano sy tany maromaro ny anteny mera mivarotra sy industrie izay miofo dia mampidi-bola anazy. Dia misy koa ampahany amin'ilay droit d'accise. Ampahany droit d'accise tonga aty amin'ny anteny mera mivarotra sy industrie. Miresaka zany ianao le Tsakorondrano le tetsy amin'nisy ny Macron nisy litige be izy io tamin'ny fotoana efa milamina ve? Efa milamina izy aloha zao efa nivoaka ny didy dia efa anareo efa ny anteny mera zany hoe izy io moa zany le tany efa nay fa lasa ny anaovana ny téléphérique indray izy io zao dia efa nisy dia manofa anareo zany ny fanjakana sa non io zany efa nisy fanarana amin'jareo dia efa raisin'jareo anaovana le téléphérique le tany io. Dia lasany zany le izy. Dia lasany izy fa zany hoe mbola misy fanarana atao zany dia mbola mandeha le resaka mbola tsy vita ny resaka amin'ny fanjakana amin'izy io satria zareo fa niteny hoe tsy maintsy misy contrepartie tsy maintsy ho azonay donc tsy maintsy mbola be dehibe koa ny zavatra hitranga ohatr'izay satria mbola be dehibe koa ny lalana zao hoe misy lalana vaovao tsy maintsy ho ataon'jareo dia misy tany anteny mera mivarotra sy industrie koa tsy maintsy anatin'ilay lalana be dehibe ny zavatra mety hitranga fa mifanaraka mifampiresaka fotsiny dia mijery koa zay hoe inona no tombony mety azon'ny anteny mera mivarotra sy industrie mihitsy surtout ny amin'ny ahafahana manampy ny orinasa dia atao ilay izy. Zay indrindra mantsy io tsika zao inona moa zany ny tena asan'ity io anteny mera mivarotra dia inona ny idiran'ny fanjakana ao anatin'ilay izy? Ny anteny mera mivarotra sy industrie tena asany dia manampy ny orinasa amin'ny fivoarany. Zany hoe amin'izay zany misy be dehibe ny zavatra ataony anteny mera mivarotra sy industrie. Ohatra ny anay zao manao fampianarana, misy fampianarana be dehibe arakaraka le ilain'ilay orinasa dia afaka manao fampianarana ny anteny mera mivarotra sy industrie. Manana koa ny anteny mera mivarotra sy industrie resaka fanampiana ny orinasa mitady lalam-barotra indrindra ny any ivelany na anatin'ny asan'ny anteny mera mivarotra sy industrie zay hoe mifanaraka amin'ireny amin'ny firenena hafa ireny hoe raha misy eto amintsika zany mba te hanondrana entana dia afaka manome anarana orinasa ny ivelany hoe ahafahana manondrana ny entana. Manamora n'le asan'le orinasa. En fait ny anteny mera mivarotra sy industrie fitaovana ahafahana mampivoatra ny orinasa ary ny orinasa kely sy ny salasala ny tena tanjonay satria ireny ny mila fanampiana be dehibe ireny tena misy problema na dia hoe ohatra hoe zao anao anisan'ny zavatra apetraka eo zao hoe anampy an'jareo anao élaborer projet be dehibe manana eritreritra hoe anao projet fa le manao an'ilay izy mamola vola an'ilay izy ahafahan'ilay izy eken'ny banque na ekena bailleur de fonds sarotra noho izany iny anjarana anteny mera mivarotra sy industrie manampy anazy anao an'izay sy anao élaboration an'le projet. Ohatran'izay koa zao be dehibe ny orinasa salasala tsy samy mamaly appel d'offre public nefa asa renareo tamin'ny herinandro fa ohatran'ny amin'ny banque mondiale fotsiny dia efa 4,2 milliards de dollars ny vola atotiny anatina fanampiana Madagasikara mandalo appel d'offre public dia nefany
Ny orinasa eto amintsika tsy dia mihitsy misy satria be dia be le contrainte hoe mila mahay procédure sarosarotra ny lalana mandeha maka fahazahoana ny marché sarosarotra ny professionnalisme ilaina amin'le mamaly an'le marché dia tsy sary zareo dia izany koa zao anisan'ny azony antenimivarotra sy ny indostrie manampy an zareo hanao an'ireny appel d'offre public manampy maimaim-poana ve ny antenimera amin'izay sa manampy maimaim-poana ho an'izay mpikambana ho an'ny mpikambana izany hoe misy ny mpikambana misy be dia be ny atao hoe mpikambana reny ve misy fanampiana avy amin'ny antenimera mivarotra sa tena izy manao contact direct amin'ny mpivarotra any sy mipandray azy le mpivarotra mofogasy aloha mbola tsy fantatra hoe misy ve ny artisanat tena fantatra hoe misy iny koa mantsy anisan'ny andraikitra antenimera mivarotra sy ny indostrie le miorganiser fandehanana orinasa mankany velany hoe hitady lalam-barotra anisan'ny anaty asana mihitsy zany dia amin'izay zay manampy fa mivarotra mofogasy mbola ny fahalalako azy aloha mety nisy ihany tamin'le satria indrindray mantsy hitanao ohatra hoe mandeha misy mission ohatra zany hoe tonga dia hoe anao participer amina forum any dia be dia be le mandeha amin'le izy misy ny artisanat misy le mpanao menaka huile essentielle dia mety misy ao anatinao mivarotra sakafo effectivement ohatra bongo zao fa orinasa hoe bongo fa nanomboka nefa nanao fa tsy maintsy mandalo aminareo ve rehefa hoe misy an'ireny zavatra iny sa afaka mandeha tsirairay afaka mandeha tsirairay fa izy fotsiny ange ny oentin'ny antenimera mivarotra sy ny indostrie dia le organisation le sy le manome ny visibilité an'le orinasa rehefa mandeha mantsy ny antenimera mivarotra sy ny indostrie dia asiana communication le izy azavaina hoe inona tsara le orinasa ho avy inona ny zavatra mety ho azon'le orinasa rehefa tonga any dia le any koa an'le toerana rehefa any amin'le any ivelany dia manao hetsika koa ny antenimera mivarotra sy ny indostrie ahafantaran'le olona hoe misy orinasa gasy ange ho avy eo fa miomana nareo hoe ho avy ry zareo zao ny zavatra proposeny resaka conférence resaka fahalalana ny lalam-barotra mety misy eto Madagasikara ianao zao marina fa hoe voaingana ianao lany fofa efa mpikambana atao foana hatramin'izay inona ny sakana amin'ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina araka ny fahitany ny antenimera mivarotra azy eto Madagasikara inona ny sakana ny sakana tiako lazaina hoe nareo zao fa manana eritreritra hoe tena tokony zao fa tsy mandeha le fa le izy inona ny olona any amin'ny fanjakana ve sa eo amintsika samy malagasy mihitsy zay ndray avy amin'ny sehatra tsy miankina ny anay zany rehefa hoe io ny environnement menanay dia ataony izy ampandehanana an'le izy anatin'ny environnement io dia ny zavatra ilaina zany amin'izao fotoana zao any orinasa zavatra hoentinay dia resaka formation aloha le resaka iny problème be amin'ny orinasa sasany tsy ampy mihitsy le compétence dia zay mahatonga anay manao formation hoe ilain'le orinasa le izy tena sakana ianao iny ngamba izako hoe anisan'ny sakana voalohany tsy ahafahan'le orinasa mivoatra satria tsy ampy indrindra moa zany moa avy amin'ny sehatra avy amin'ny resaka informatique resaka service zany service informatique eo tena olana be amintsika le tsy ahafahantsika manorana tsara satria tsy ampy tsy ampy le formation dia tsy ampy le compétence hoentsika manao tolotra any ivelany ohatran'izay koa le lalam-barotra koa tsika zany zao hiditra amin'ny zone de libre échange continentale africaine lalam-barotra be mihitsy io fa io tsy vitany hoe hiditsika dia azo marché tsy maintsy miomana tsika amin'io zany hoe tsy maintsy manao formation tsy maintsy miomana le orinasa hoe zao zany le marché ho trandrahana any amin'ny zone de libre échange continentale africaine dia tsy maintsy ho association anazy tsy maintsy fatana zany hoe ty le toerana alehany ary ny tolotra ho ataony tsy maintsy fanojo amin'le orinasa alehany ary zay ny ahafahantsika se positionner dia zay zany hoe ny resaka accès au marché zany resaka formation dia resaka visibilité tsika kosa mila miteny hoe orinasantsika dia manao asa tsara dia iny anisan'ny asan'ny antenimera mivarotra sy ny indostrie koa mitondra ny orinasantsika mankany amina zavatra vita tsara hoe vita malagasy dia vita tsara ono amin'ny resaka service zay mihitsy tena
kapokanao reny le resaka hoe call center reny ve ohatra mahazo be dehibe izy am'izao be dehibe ny tanora malagasy misy andraikitry ny anteny mera mivarotra ve na tonga an'ireny hoe manomboka mioropaky eto amintsika ny sarotsarotra mamaly le fantaniana satria ny ahafahana nahazo an'ireny be dehibe le zavatra mipetraka tao anatiny tao ny asan'ny fikambanana namolavolany lalàna manamora ny fiforonan'izy ireny tao ny asan'ny entrepreneur mivarotra nanao formation ahafahan'le orinasa mahazo ny compétence ilainy be dehibe zany le izy tsy afaka miteny antemiry mivarotra rery nanao anisy fa nytemiri mivarotra nitondra ny anjarany amin'le ahafahan'le orinasa vany mipetraka eto sy manana ny compétence ilainy ahafahany mamaly an'le izy ny centre d'appel matsinge en fait tsy de sarotra le compétence ilaina amin'izareo satria tsy inona io tsy tena voatery hoe avy any amin'ny informatika no mivoaka le compétence fa hoe any amin'ny droit any amin'ny langue sisany dia formendra lankely dia miditra anatin'ny centre d'appel donc iny tsisy olana fa par contre mahasamihafa azy fotsiny centre d'appel kely valeur ajoutée kely le volony arikarena azo avy amin'ny fonctionnement centre d'appel izy be dehibe izy dia tsara amin'le izy manabe asa manabe am'zay mahita asa le olona fa kosa raha resaka création de valeur ajoutée ny service numérique no misy valeur ajoutée kokoa resaka hoe développement informatique resaka e-commerce dia eo no anisan'ny andraikisy antimiravarotry zany manamafy an'iny koa le parti iny ko hoe ahafahana mamorona arena bebe kokoa an'le firenena raha mihoatra amin'ny hoe resaka akanjo ohatra am'le zone textile reny raha mihoatra amin'ireny zany tsy mitovy tsy mitovy satria ny textile zany samihafa mihitsy le marché samihafa le marché ny anykaraha mampiasa ao anatiny samihafa satria tsy mitovy le niveau na expertise ilaina anatina resaka textile sy anatina resaka informatique fa na zany ary samy mitondra asa daholo reo samy mana ampiana daholo izy satria mitondra asa manome asa le mpiasa ty ampiana daholo izy satria atsika manana le tissu ahafahana manao ofa dia ampiana zareo ahafahana manondrana indrindra ny resaka verina am'le resaka zone de l'échange continental io mantsy ny resaka textile anisan'ny zavatra goavana be afatsika hipetrahana mihitsy dia mila atao ny paikady zany ahafahantsika manondrana ny textile atsika makany amindreo firenena afrikana reo ankoatran'izay le hoe zay de lekafo moa zany ankoatran'iny inona ny fahitany Gilles Razafintsalama amin'ny mahafoloan'ny anteny miravatra tokony iroborobo eto amintsika ary tokony ifantohana na ny anteny mera na ny fanjakana na ny tena tsy miankina mihitsiny satria mandeha be le izy eo amin'ny sehatra raiza firenena misy mantsy misy ny ataon'zareo secteur prioritaire bon le izy zao kosa rehefa manao zavatra tsika hoe tsika te aborobobo zavatra mila mifanaraka amin'ny fanjakana hoe zao direto ny sehatra tiatsika ho développena dia andao hiaraka anao le développement le izy miteny zay zao ohatra hoe industrialisation anatin'ny PGE ny programme politique générale de l'État amin'ny goavana be izy ao anatiny eo industrialisation zavatra tsara be ahafahana mamorona micréer valeur ajoutée sy mamorona dia manaraka izay tsika raha ohatra zay no raha tsika dia be dehibe ny sehatra anatin'ny industrialisation azotsika accompagnena ahafahana zay tokony ho izy accompagnena ahafahana reo sehatra rehetrarehetra mivoatra io mantsy tsy vitany hoe manao politika ny fanjakana dia hoe andeha ho azy le izy tsy maintsy accompagnena izy amin'le resaka amin'ny politika andralao teny zao ohatra hoe anaty industrialisation misy an'le hoe ODOF hoe one district one factory iny zavatra iny tsara be iny resaka ODOF iny hoe amena zany ny opérateur hoe amena fitaovana ahafahany créer valeur ajoutée fa iny tsy vitany hoe amena fotsiny le izy
tsy maintsy ampiny izy tsy maintsy formena izy tsy maintsy dia tsy maintsy manaraka zay zany le tsy maintsy ifanamboarana zany ifanampiana amin'ny fanjakana am'le ahafahana manao ny développement ny micro industrialisation ohatran'izay koa resaka tourisme koa zao zarazako atsy fa izy tsy vitany hoe miatany politika fotsiny fa tsy maintsy misy anjarana ndraikitry ny antemiravaratra sy industrie anatin'ny fanampiana ny resaka tourisme manao formation manampy ny création na infrastructure fa ny tena problème ny Gilles Razafintsalama ty resaka angovo ty inona tena io mantsy nantaniko ny tare aloha inona ny sakana veriko iteny an'io ianao fa tsy sahite non ny angovo sakana marina mihitsy zany ary tamin'ny resaka autofe effectivement misy orinasa sahirana be satria tsy amin'ny toerana tsy misy angovo no nananganana le izy fa na izany na zany ary misy lalana foana io tiako lazaina hoe izay zay kanao zay sehatra tsy miankiny misy problème ny angovo dia tsy maintsy mitady solution zany ohatra ianao zany anao création na industrie na hoe création na service dia tsy maintsy eo resaka solaire tsy maintsy misy lalana apetraka ahafahana mampandroso an'le orinasa dia zay no tedavinay fa zay tsy hiady amin'ny angovo foana eto tsy handroso le orinasa fa fampiteny kosa zay hoe effectivement hoe mila jerena resaka angovo mila jerena resaka lalana iny anjaran'ny fanjakana manao an'iny ary efa ohatra misy efa manao ihany aloha ny lalana sasany ohatra misy mandeha ihany ohatra misy programme anangovo efa mandeha ihany fa tsika tsy afaka miandra an'iny fa zay tandrify io no entina ampiroboroboana ny orinasa zay orinasa misy dia zay no enjehanay zany satria raha ohatra tsika ifampiandro hoe aiza ny angovo aiza ny lalana tsy tafavoaka ny orinasa tsika tsy afaka miandra an'izay tsika ia faraparany Gilles Razafintsalama filohan'ny antenimera mivarotra sy ny industrie eto Antananarivo ianao manana ny orinasanao sanatria ve hoe ianao lasa président an'le chambre dia anome tombona ny orinasanao na ny fikambanana miaradia aminao mety hitranga ve zany zao ka hoany havaniko an'izay za io avy amin'ny fikambanana membre ny GEM Groupement des entreprises de Madagascar no natafiditra ao anatin'ny antemera mivarotra sy ny industrie ary nahatonga anahako filohan'ny antemera mivarotra sy ny industrie ny alalan'ny eo amin'ny GEM anahako dia ny mahatonga andrahoan'ny safidy anahy dia le fomba fijeriko ny andraikitra anatina fikambanana anatina fikambanana mantsy tsy ny orinasanao no tena tokony tsy ny orinasanao ihany no tokony mafisinao fa ny environnement en général no mila mafisina dia zay nefa andraikitra hatramin'izay na tamin'izaho filohan'ny Godicom nanao ny informatsika ary dia efa zay foana hoe atao foana zay manatsaratsarana ny environnement iasan'le orinasa satria efa manao zay mantsy angenao ny orinasanao mibénéficie an'izy foana mitovy lenta zany na ny Godicom na ny fikambanana fa io anatrihan'ny président mitovy lenta ny tiako lazaina bon tandremo fa ny tsy mitovy ny fikambanana hafa fikambanana orinasa hafa ny antemera mivarotra sy ny industrie io foana ny teneniko hoe raha resaka politika na resaka positionnement amina sujet anankiray anjara groupement professionnel iny ohatra hoe raha tsy voalohany TVA ohatra dia raha ohatra menomenina amin'iny hoe mitaraina eny amin'ny fanjakana miny dia groupement professionnel par contre ny aty amin'ny mivarotra sy industrie technique ny anay technique anay raha ohatra sika hoe organiser conférence momba ny resaka angovo dia anjara afaka ataonay iny hoe ndaotsika hikiondo ndaotsika hivory hoe aizavy ny olana ny resaka angovo iny ny azo atao dia azonay atao iny izy ny lalana fasany angovo ho an'ny orinasa iny ananjarana iny fa zay tsy miditra amin'le resaka entre guillemets resaka natao hoe politique votapitra sady ny fotoanantsika farany tena fohy hono Gilles Razafintsalama amin'izao ianao mitantana ny antenimera mivarotra zao aoriana ao anatin'ny mandahanao inona ny zavatra heverinao fa tokony songadina ny tena tanjoko voalohany tena manome ny
visibilité en chambre de commerce satria izy io mantsy tsy afaka anao an'izay zay fotoana tamin'ny taona teololoha teo dia zao efa tsy le orinasa zany tsy tena mahita tsara mihitsy hoe inona tsara moa zany tena asa zany temeravarotra sy indostria zany dia ny anjara asany zany zao dia ame an'izay visibilité zay sady anavoany fanampiana rehetra azony hoentina man'ny orinasa dia zay ny ahafahanay manampy ny orinasa sy mitondra anazy amin'ny avy kokoa. Sotranao sotra niaritra ny haino anahy. Ya dia misaotratsika koa nanaraka hatramin'ny farany amin'ny alarobia krismasy manao daholo ny krismasy sambatra tapitra ny fotoanantsika veloma tompoko.